Any atsimo andrefan'ny Madagasikara no misy ny distrika Nampany. Ny resaka tapis mohair no tena mampalaza ity faritra ity. Ny mohair na ny volonosy aman'ondry dia manana kalitao ambony ahafahana manamboatra zavatra maro toy ny akanjo mafana, ny satroka sy ny sisa. Ampany dia toerana mety amin'ny fiompiana osy fakana volo na ny chèvre angora. Mamelona vahoaka maro ity seha-piariana ity satria miisa 5,1 alina no mivelona amin'ny ity seha-piariana iray ity ary miisa 3 alina ireo mpanenina na ny tisserand. Nandritra ny foara iraisam-pirenena ho an'ny famokarana no nanantanterahana ny lohabary andasy izay nataon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana Aronjono tamin'ny alalan'ny foibem-paritra ny fambolena sy ny fiompiana Aronjono mahakasika ny fanohitra ho fampandrosoana ny atsimo andrefana amin'ny alalan'ny mohair na ny tapis mohair ny fa 14 ny volana septambra 2024 izay andro fahatelon'ny jenabe. Tanjona iray nandritra ny lohabary andasy ny gropona ity seha-piariana ity sy amerenana indray ny lazanam-pany ary nojerena tao anatin'izany ireo paikady sy ny vahaolana samihafa. Ny tena olana voalohany aloha zany dia ny dégradation des races izy atsika na ny fahasimban'ilay taranaka osy angora. Dia teo ihany koa ny olana izay mifandraika amin'ny fiovaovan'ny toetrandro dia tsinona fa ny olana eo amin'ny lafiny ara-tsakafo. Dia ny manaraka izay koa dia misy koa ny olana kely teo amin'ny resaka fitantanana ny ara-pahasalamana. Dia ny tena olana farany moa zany dia ny problème teo amin'ny resaka organisation an'ilay filière tapis mohair. Ny vahaolana moa zany dia tsinona fa ny voalohany aloha zany dia ny organisation de la filière aloha voalohany isan'ny prioritaire io zany. Dia ny manaraka amin'izay dia ny fanatsarana ny taranaka an'ireo osy ireo satria araka ny henitsika tao anatin'ny conférence dia io no isan'ny olana sedrain'ilay olona ireo satria maro zany ilay mpanenina an'io tapis mohair io nefa tsy ampy ilay vokatra volona aosy dia lasa tsy afaka mamokatra zany ilay olona fa bloqué. Dia ny farany moa zany dia ny vahaolana tsara apetraka koa dia ny fametrahana ilay service de proximité. Ny tanjona amin'izay dia ny mba hisian'ny encadrement to dia mivatana dia ny fotony zany ahafahan'ilay tantsaha hoe tena manatsara avy hatrany io seha-piariana io. Ny tena hoe prioritaire zany amin'izay hoe mila manafatra osy atsika zany mba ahafahantsika indray manatsara le osy efa misy ao satria le osy gasy izy atsika efa misy dia afaka manao métissage zany atsika amin'izay fotoan'izay mba hampiakatra le famokarana tapis mohair amin'ny alalan'ny fanaovana métissage zany. Dia toanara teknika ihany no ataon'ny ministera zany hoe fampitana fampianarana le olona zany mba hafey ny teknika fiompiana. Miantso ireo te hiara-iasa na tetikasa hafa ahafahana mampandroso ny lazanam-pany sy ho fampiroboroboana seha-piariana moa ireo olona misehatra ao anatin'izany.